Miarahaba an'izay tafiditra rehetra. Satria moa teto ny anisan'ny nitenenanay voalohany mikasika ny filamatra, dia aleo hiverina eto izay, indrindra indrindra anehoana fisaorana ho antsika rehetra. Io filamatra e! Io filamatra, andao ary. Salade César. Salade eto angamba ilay salade César. Sady tonga mosaka. Oviana moa mankaty Ambositra? Mety foana. Misy organise nareo ndry? Vao haingana izay ny tany Ambositra ka. Io filamatra. Io filamatra io. Coucou. Io koa mamiratra. Io koa Stanley fa tsy mety Stanley dia io mamiratra dia Stanley. Aleo isika hivavaka. Filamatra. Amen. Oh, aiza ny sakafo be. Tonga dia Reto ve Stanley. lany zareo? Atao reto aminazy. Mbola tonga ny sakafonay re olona dia somary seritseriny kely izay a. Fa ny fisaorana izay dia resadresaka koa mikasika ny tokony ho programa manaraka ho an'ny filamatra. Coucou ndry. Coucou daholo. Sady chouchouten'ny ato amin'ny Yoganer moa izany izay e. Merci beaucoup. Moa ho an'ny pizza izy efa amay. Reto ve ho lany androany? Enao misy sao dia ny maman mametra tsy mety manome pizza. I bandy kely koa ve mihira hono? Mihira lery. Mihira koa lery fa somary saro-kenatra fotsiny. Aloha. Mahatsiaro mangalatra paiso. Efa tsisy paiso intsony aho izao. Misy fanety mba fana. Sady bon appétit daholo tsika satria le atao eo fotsiny. Merci beaucoup. Ah, zay mihitsy. Manasa daholo io. Satria nareo any Tamatave mipetraka ie. Vao nivady izay a, dia nanapa-kevitra mihitsy hoe hikopa-kelatra hipetraka aty Toamasina. Manasa daholo a. Mahasoa daholo a. Merci beaucoup. Maro ny mpihira ho lany rangahy ty. Tsy afaka eto tsika eto Mamonjy raha mba hanina e. Manaraka arak'izay a, misy cadeau kely izay atolotray an'ny Filamatra. ratovovavy kely. Ah. Izay Io hono. Nahazo cadeau koa filamatra. Merci beaucoup. Tiako e. Ouais. Misaotra indrindra. Misaotra ny tompon'andraikitra ato amin'ny Yogagneur. Tsara be ny fandraisana, ny sakafo moa tena mafilotra. Tsy hita izay ilazana azy fa dia misaotra mankasitraka e. Nanafinaritra ary dia tongava nofo. Merci beaucoup tongava nofo. Ie. Dia tsy hainay izany ny tsy hisaotra e. Antsika rehetrarehetra izay nanohana tamin'ireny fifaninanana nataon'ny filamatra. Filamatra moa izany solontenantsika tany fa isika Malagasy rehetra no nisoloany tena tany a. Dia marobe ianareo izay mety ho tonononay fa azo omena tsiny a, raha ohatra ka misy ny tsy voatonona. Dia aleo ary atolotro an'i Stan aloha ny micro a, amin'ny fisaorana antsika rehetrarehetra. Dia raha misy fanontaniana koa dia afaka ataonareo ambany ao a, dia ezahanay valiana araka izay tratra. Izay tsy mihinana izany no miteny a. Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra e. Eny efa voatery nanahy teo moa izany hoe teto amin'ny Facebook teto izay no nilaza ampahibemaso voalohany izany a, rehefa nanomboka hoe fantatra fa tafakatra final ho any Russie filamatra e. Dia nanasa antsika rehetra izay tamin'izay mba hanohana, mba hifanome tanana izany satria hoe hisy ny voatina public. Ny rahantsika malala moa izany ny vokatra. Tsara ny vokatra. Nahazo ny laharana voalohany tsika, tsika Malagasy tamin'ny alalan'ny filamatra. Dia eto ihany koa izany no isaorana ianareo, anehoanay ny fisaorana satria moa raha tsy mahalala misaotra dia ohatran'ny tsy mahalala fomba fa tena hoe misaotra, mankasitraka tamin'ny fanohanana rehetra. Be dia be ny karazana fifidianana niseho. Misy ny olona nanao an'ilay fifidianana dia nahavita. Misy ny olona nanao an'ilay izy fa tsy nahavita, fa tsy omena tsiny akory fa ny fony niara-nitepo taminay a, ny fony sy ny tanjony izany efa hoe hifidy a, satria sarotsarotra kely ny fanatanterahana ny iny fifidianana iny a, tsisy tsiny akory raha ohatra tsy vita fa ny areo le fikasana tao anatinareo dia efa zava-dehibe. Nisy koa ny saika hifidy nefa efa tapitra ny ora, nisy an'izay efa tsisy tsiny izany rehetrarehetra izany fa zava-dehibe aloha dia efa azontsika Malagasy a. Fandresena tamin'iny izany dia misaotra mankasitraka mankatelina dia mety hitanisa vitsivitsy ihany izay araka ny tenin'i Nana teo nefa misalasala ihany aho amin'ilay hitanisa satria tena be da be tsika Nanao partage. sao dia misy hoe tsy ho voatonona dia sanatria hoe mba aza tsiny re fa raikitra ato am-ponay foana ireny ino moa izany fitiavana naseho anareo ireny e. Misaotra ohatra izao an'i iza nanombohana azy? Arakarajokiny. Dinaiza. Izay nanome tsodrano voalohany angambany e. Aha. Satria vao nisy ny fikasana vao nanomboka moa izany ity fifaninanana ity a. Izay mbola tsy tena nahazo tsara tsaina loatra ny fandehan'ilay fifaninanana. Dia niresaka tamin'i Dinaiza izahay. Izay tonga dia tsy nisalasala mihitsy izy a, nanome conseil a, indrindra ny fitsofan-drano amin'ny filamatra hoe tonga dia hoenti-mody ny amboara. Dia tena nentiny nody tokoa ny amboara. Dia i Dinaiza aloha izany no tena hoe isaorana voalohany, tsy hoe ny hafa akory tsy voalohany fa izy izany aloha no tena hoe nitso-drano voalohany a. Ireo namana rehetra mpazapa rehetra izay nifanohana nandritra an'izay fotoana izay satria vao nanomboka mihitsy koa ity dia mipenimpenina nifampiantso niaraka tamin'ny namana rehetra rehetra dia tsapanay hoe tsy irery izay tao anatin'ireny fotoana ireny, ireo coach namana rehetra rehetra izay nifanome conseil a, nanome tena hoe izay ilay hoe fiomanana aloha izany teto tany teto Madagasikara dia tena hoe tsy hiteny hoe tonga lafatra fa nezahana ny hahafeno azy na dia fohy aza ny fotoana, indrindra indrindra koa ireo mpanao gazety rehetra namana tao amin'ny Real TV, ny Viva, ny tvm, maro be ianareo fa izay hoa ilay henjana be amin'ilay manonona dia raha avy eo tsy voatonona. Ny mpanao gazety, ny L'Express de Madagascar, ny Aura, ny Jejoo, tena betsaka e! Fa izay aloha ny heno ny page rehetra. Izay tena hoe nanohana, aleo tsy tononina indray fa sao bedinareo eo izay fa be dia be ianareo ireo a. Eo ihany koa ny fikambanana, fikambanana izay ao izany hoe mpikambana ao anatiny izahay a, ny réseau Farmada, ny syndicat ny auto école eraky Madagasikara, fikambanan'ny école privée agréée tao Toamasina, tao faritra Atsinanana. Sy ny fianakaviana rehetra izay manana groupe maromaro ihany koa izahay a. Namana sy tapaka rehetra, ireo artiste indrindra indrindra. Dia tsy hotononina koa ianareo satria betsaka. Dia iza koa? Tsika eto amin'ny Facebook rehetra rehetra e. Eo moa ireo namana, eo koa ireo mpankafy tsotra. Dia Stan tsy miafinafina izany. Inona izany no an'ny Stan miafinafina io? Mbola mihinam-bary io, mihinam-bary io. Tsy miafina fa matsiro be ity sakafo ity, na ny anaran'ity ary angaha haiko fa dia hohanina fotsiny aloha. Misaotra be an'ireo artista namana rehetra tsy ankanavaka. Fa ho tononiko manokana eto aloha i Zokibe Rossy a. Tena nanome tanana be mihitsy tanaty fanentanana tamin'iny fotoana iny. Eo koa i Zoky Francis Turbo a, i Shine sy Dinaizy a, izay anisan'ny tena nitarika ihany koa ny fanentanana ny olona izany a. Eo koa i Zoky Mikaelis izay influenceur mpanao gazety eto Tamatave moa no tena ahalalan'ny besinimaro azy fa manerana ny Madagasikara moa dia ahitana azy e. Le gare animateur tsy adino a. Rijo Tahina, Christian. Rijo Tahina, Christian, tena betsaka fa dia ananantsiny eto ny farany a. Mirana, Mirana Kalavazy, Judas Roa. Ah, nareo rehetra rehetra. Tsika fa tena tsy afaka mihinana mihitsy fa miteny foana. Ny Misy fanontaniana kely ireo ambony ireo. Tsy mahay miteny rosianina izay fa mba nianatra nanao bonjour sy misaotra aloha dia natao e. Fa teny anglisy moa izany no tena nampiasaina tany an. Ho an'ny olon-dehibe. Ny ankizy kely koa izay mahay teny anglisy dia mibadabada eo an. Fa samy miteny ny fiteniny daholo ny ankizy rehetra. Misy miteny hoe mba ampiseho ilay sakafo. Ny sakafo. Amiory. Bonjour. Merci. Efa le zaza nahazo voalohany arahabaina akia. Eh misy namana tonga e. Eh moa zany efa voatsena zany izy io. Efa voatsena fa tsy. Tsika tantanina, non zaho no tantanina ary. Hita miaraka tsenana hoe ary andalana. Tadidiko fogna hoe en pleine mission zay tamin'ny nahita an'le pub. Heveriko raha mbola tsy voatsena. Manao rosage zany zao. Efa arrosage mihitsy izy io. Félicitations. Félicitations. Efa bisous kely le. Misy namana tonga koa fa dia kelinay ity. ratsiny an. Manasa daholo ianao e. Mazotoa e. Zay hiakatrakatra ao ambony ao. Mazotoa ary e. Mazotoa nareo ary. Tapaka zany jiro. Tapaka ny jiro. Amera fiarahabana foana. Afaka ianareo amin'ny dingam-piainana mety an. Misaotra hatrany amin'ny firariantsoa e. Misaotra antsika rehetra foana amin'ny firariantsoa fa dia nandaitra be aloha ny firariantsoa rehetra antsika hatramin'izao ary antenaina mba ho mandrakizay. Dia mirary soa antsika rehetra ihany koa. Tsy lany. Ny minisitra, ny solon-kolontsaina sy ny staff rehetra ao amin'ny ministera serasera sy ny kolontsaina izay tena hoe aloha hatramin'ny niainganay hatramin'ny fiverenanay dia tena tsara karakara indrindra ho tamin'ny fanomezana. Ie, tsy maintsy mba lasa maranga kely sy madama kely kosa fa dia aiza kosa ve e? Efa ela izay niainana teto amin'ity tany ity izay. Ny programme-n'ny filamatra. Ahoana izany izao programme-ndreo filamatra? Inona izao no manaraka? Hamoaka hira vaovao. Inona ny titre moa? Mpandresy ianao. Nanaovana le hira moa zany an. Izy moa zany efa modèle zay hoe courage sy mokondoha zay mihitsy e. Dia te mba hi-encourager ihany koa izy an. Ho an'ireo rehetra mety hoe andalovana sedra sy mety hoe misy zavatra atrehana na antsika ho an'ny fiainantsika arany an. Mety misy ny fiainana moa zany dia tsy maintsy hoe misy ny olana fa tsy atao mahasakana antsika izany fa mandroso foana isika e. Izay zany no tena tenenin'le hira. Mi-encourager zany filamatra ao anatin'io hira io. Tongava amin'ny ambony indrindra hoy filamatra ho reharehantsika Malagasy e. Merci. Misaotra antsika hatrany. Misaotra ny restaurant Au Gagneur koa izay mampisakafo anay amin'izao a. Mbola manome cadeau be amin'ny filamatra koa. Tena misaotra fa sady matsiro be ny sakafo a. No tsara be ny fandraisana. Filamatra aza mbola avoaka aloha fa alaiko sary vetivety. Tiako ny zanakitsika. Ah, telo mianadahy zanakay. Asehonay kely vetivety ny sariny. Ity vavy matoa, mamiratra ny anarany. Valikanto mamiratra. Ity Stanley ny zandrany iny. Izy izany dia rehefa alaina sary mitsoaka ohatr'izay foana. Ny Stanley ny faralahy. Ny filamatra moa efa fantatrareo. Za tsy faravavy a. Non. Tsy faravavy ahoana fa mbola mitady zandry angamba e? Tsy faravavy hono izy fa mbola te hanan-jandry vavy. Aiza amizay le izy mamindra fa ela be ianao. Merci aky Ana. Isaorana ihany koa ny teto amin'ny faritra Atsinanana izay nanomana fandraisana ho an'ny filamatra. Ohatran'ny star kely mihitsy izy hono e. Izay ny teniny. Mamiratra ve hono tsy nanao projet mozika? Zany hono. Mbola ho avy ny mamiratra e. Zareo moa zany tia mozika daholo. Stanley koa zao mihira. Tsara feo be Stanley a. Mitovitovy amin'ny feoko. Fa izy koa hono tia mitendry batterie mbola mijery ny lalana e. Mijery ny lalana fa mihira aloha samy tia mihira daholo izy telo mianadahy. Mamiratra a. Sady tia manoratra izy a, tia manao sary, mahay manao sary a, dia mahay mihira koa. Mahay mihira be mihitsy. Ny projet mozika ho an'ny mamiratra efa namo- izy moa izany mamorona hira e. Hira le hira navoakanay teo iny izao a, nanaovany fifaninanana tao amin'ny lycée-ny. Dia nazahoany voalohany. Fa miankina aminy ihany a. Ny afahana hoe hanao ve sa tsy hanao fa papa sy maman zany dia manosika arak'izay tratra arakarak'izay projet an'ilay ankizy fa tsy hoe izay tianay akory no atao dia mandinika kosa hoe mety aminy ve sa tsia. Misaotra hatrany amin'ny firariantsoa a. Ngeda be mihitsy ny firariantsoa anareo. Efa kely sisa dia ho vita ny hira filamatra dia manantena antsika rehetra izahay a hoe hanao partage tsika hizara hankafy a. Nenkala misy saho reradreraka kely. Tena hoe reradreraka satria hatramin'ny nahatongavanay tena mbola tsy nisy repos mihitsy izahay. Ilay brochette io tsara. Sa ilay plateau mihitsy? Mety fa. Azy ianao. Miezaka. Zay zany misy fotoana manontany tena hoe mba mety ary ve ny hitezantsika ny zanakitsika? Fa manaraka ny fitarihan'Andriamanitra e. Izy koa no manome Fanahy Masina manolo-tsaina hoe mety ve ity sa tsy mety. Dia eo ihany. Ny anay fotsiny izany, ny ahy izao no tena hitako tany Russie a. Bogosy kely hono ilay sela. Ilay tsy maka sary io hono. Elah, ianao. Ny tena hitako izany an, ny ray aman-dreny any any an-dafy izany an, tena mamela ny ankizy hivelatra ao anatin'ny talentany, tsy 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 ny ankizy kely any izany tena sasa be e. Hitako hoe tena mivela-tsaina be izany ny ankizy any an, tsy tsy mihafihafy izany satria ny ray aman-dreny tena manohana anazy amin'ny, izay izao tany toerana anankiray tany no nanaovana an'iny. Finale iny an, terrain anakiray izany an, misy misy sport be dia be ao anatiny fa hitanao ilay zaza hoe tena mivelatra, ny ankizy mihira tena hoe mivelatra, ny manao izay sport rehetra ataony tena hoe épanoui izany ilay zaza e. Mety hoe conseil kely an, ho anareo rehetra izay izay manana tianareo mety hoe izay tsy mahalala an. Fa raha hoe manana eritreritra isika hoe mba te hanao our generation amin'ny taona ho avy an, dia dieny izao dia tokony ho hita tokony ho hita ilay ankizy satria ry zareo mijery. Nijery izy dia dieny izao izany dia efa ataovy misy sangan'asa ilay zaza. Mila atao tsara, mila voadinika tsara daholo ny zavatra atao rehetra. Dia mila mivonona ihany koa satria be dia be ny zavatra angatahan-dry zareo amina qualité tsy maintsy tsara, amina fotoana tena haingana sy tena mila malaky. Dia tena mila mivonona amin'izay izany izay izay eo fa ry zareo tena tsy manao kinanga mihitsy amin'ny resaka, zareo izany strict be e, amin'ny fotoana, amin'ny amin'ny qualité ana zavatra alefany aminy izany amin'izay zavatra angatahany an, tena mila tsy manao fotoan-gasy. Dia mazava ho azy moa izany ny présentation rehetra rehetra, ny akanjon'ny ankizy efa fantatra mialoha hoe tiany atao sur scène, efa efa alefany aminy, efa mila hitany ny zavatra tianao atao eny ambony scène efa mila fantatra. Fa alohan'izany rehetra rehetra izany aloha dia tokony efa mila hita ilay zaza hoe io fa mamoaka hira, mihira tsara, amin'ny qualité tsara, mahazaka zavatra international izany ny zavatra atao. Fahavononan'ny saina sy ny ray aman-dreny mila mila tena hoe ao tsara izany e. Tsy adino koa ry Larry, ry Sublime, iza daholo akia? Ny beauté verte ihany koa izay nanao karakara anay mianaka vao avy reraka. Ry Curly Chic a, ny nanao ny akanjo filamatra rehetra, nanjaitra ny akanjo a, ry Haja a, ry Macrea a, ry Madame Lucie a, ny lambamena ihany koa izay nividianana ny lamba, izay tena nikarakara tsara mihitsy. Tsy mety lany le sakafo. Tsy nga ho lany vetivety. Isaorana ihany koa fianaran'ny Stelmainada moa zany an. Ny Happiness School izay tena nandray Nanohina ny fo mihitsy ny fandraisana tao am-pianarana, indrindra koa moa ny tale izay tena mi-comprendre les situations hatramin'ny voalohany dia efa nahalala an'ity programme ity satria imbetsaka ihany moa izany filamatra izy telodahy mihitsy moa izany no nanapaka e, fa efa miezaka ny manao rattrapage izany izahay araka izay tratra taty Voahangy, taty Voahangy izay nampianatra teny anglisy ny kindrailahy. Zay ma zay zany rehefa le mivezivezy hitanareo avant an'le départ reny tamin'ny mbola tsy niteny dia na mianatra izay na miantsena. Fa le andro koa aloha tsy misanga mihitsy le hafanana. Aty aminay mafana be a, raha te hanao vacances dia tongava aty Toamasina. Mandeha piscine. Hanao veloma aminareo amin'izay angamba izahay e. Veloma mandra-pihaona. Dia misaotra antsika rehetra izay nanaraka an'izao koa. Dia mbola ho avy izany ny hira vaovao a. Ho avy tsy ho ela ny hira vaovao a. Dia manantena antsika rehetra rehetra amin'ny fanohanana au max mihitsy a. Satria matoa moa ity lalana ity izany nosafidiana dia ho tohizana e. Manantena antsika rehetra rehetra hankafy. Hanao veloma amin'izay angambany izahay a. Satria mba tsy maintsy hohanina tsara ireto sakafo natolotry ny Augagneur ireto a. Dia hanao veloma mandra-pihaona amin'ny manaraka indray e. Mirary soa daholo dia mankasitraka be da be e. Mandra-pihaona indray.